Avoakan'ny Radio Haja ho anao anio. Valifaty farany. Nosoratan'i RS Zita. Ireo hanome aina ny tantara. Vonintsoa. Tiana. Narindra. Riri. Justin. Ary Herilala. Nandray feo sy nanatontosa, Herilala François Xavier. Fizarana faharoa. Ianao ve ilay olona nolazain'ny dokotera tamiko fa mitady an'ilay Ambataba bevohoka amin'ny efitra faha-37? Ie! Fantatrao angaha i Aintsoa? Nasain'ilay dokotera teo nanantona anao fotsiny aho fa tsy nilaza n'inon'inona akory izy. Zandrinao ilay eo? Ie! Fa aiza izy kay azafady? Dia efa manao ahoana izay izy? Hum, mitonia aloha ianao fa efa eo am-pelatanan'ny mpitsabo izy e. Andriamanitra ô! Fa angaha tena voa mafy izy? Fa naninona ilay zandriko? Hum, tsy dia fantatro loatra fa nisy olona nifamaly tamin'izay hono tany amin'ny fivarotako. Fa olona iza izany? Hum, tsy dia fantatro aho fa lehilahy avoavo fotsifotsy fihodirana izay izy. Fa inona ary ny famalian'izany olona izany tamin'i Aintsoa e? Dia nataony inona koa i Aintsoa? Tena tsy fantatro mihitsy mademoiselle fa ilay serveur-ko no nahatsikaritra ny famalian'izy ireo a! Ilay lehilahy nanosika azy no sendra tazako dia ilay zandrinao efa nidaraboka tamin'ny tany no hitako taorian'izany. Ah ndray! Fa pahana angaha ny mason'izany olona izany no tsy mahita fa bevoka i Aintsoa? Dia aiza izany izany olona tsy vanona nahavanon-doza izany amin'izao e? Efa any amin'ny polisy ve? Nisy niantso tamin'ny telefaonina izy taoriana kelin'izany dia avy dia lasa nitsoaka. Andriamanitra ô! Raha maninomaninona izany Aintsoa tsy hamelako izany olona izany. Sady tsy mandray andraikitra no mbola tsy mihevitra ny atao koa. Mino aho fa olona fantatr'ilay zandrinao izy ka. Dia efa nahita an'i Aintsoa izany ianao? Mbola tsy azo tsidihina aloha izy hatramin'izao. Niteny tamiko fotsiny ilay dokotera fa mila fandidiana izy fa tsy ho tafavoaka mihitsy hono ilay zaza noho ny harerahan-dreniny. Betsaka loatra koa mantsy ny rà very taminy noho izy nianjera. An! Fa, fa, fa angaha ho teraka izy? Angamba! Ah ndray! Vao 7 volana ange ny kibon'i Aintsoa izao e! Ahoana koa no hampitombina fa ho teraka sahady izy? Dia asa re ko! Miandry ny vaovao avy amin'ireo mpitsabo isika vao afaka mamantatra ny tena zava-misy eo. Fa i Michel aloha ny fiantsoana anay a! Hay, oay tokoa tena azafady fa tena be fiavy be aho teo. Faly mahafantatra anao fa za kosa no niova soa. Ka nanahoana hono izy tao? Teraka vavy kely. Hay! Arahabaina izany ko. Misaotra. Oadray! Ary toa tsy faly akory anie ianao izany e! Nefa mba efa vaovao mahafinaritra anie izany e! Ka natao tao anaty couveuse ange hono ilay zaza no nisy teraka tsy tonga volana e! Mbola mila araha-maso akaiky koa ny fahasalamany fa manana olana ara-batana izy. Izany ve? Oay! Mampalahelo izany an! Ary ny reniny aloha izany mba nanao ahoana e? Mbola tsy mahatsiaro tena hono e. Izany an! Ie, ary sao dia tokony hamonjy fodiana amin'izay tokoa aloha ianao e! Tsy maninona ange e! Sao dia mitaitaina ao mantsy ny vady aman-janakao tsy nahita anao efa hatry ny omaly. Tsy hoe sanatria mandroaka anao aho fa isaorako anao be dia be ny rehetra vitanao. Ka ny olona nokarakaraina kosa moa ve mbola tsy hita maso dia nahoana no andeha hody sahady e? Aleo re mba. Hahita an'azy aho sady hiarahaba an'azy fotsiny aza aloha e. Azafady ary aloha mba omeo anah kely ilay taratasy teo hividianako an'ilay fanafody fa ianao aloha mijanona ao ihany sao dia misy ilàn'ny dokotera anao tampoka mantsy. Hay, ty ary e. Dia ty koa ny. Aa, aoka izao fa misy vola aty ka. Izay ary aloha fa lasa vetivety aho. Tena manao tandrevaka ange lisany izany e! Dia ahoana izany raha mimenomenona any amin'ny polisy any iny? Sss! Zao dia zao lisany dia manaova fikarohana. Tsy maintsy ataon'i lisany izay ahitana an'iny androany any, androany dia androany any. Aa! Misy roa na iray miambina lavidavitra ny vavahadin'ny commissaire de police e! Ie dia ataovy izay tsy hidirany any. Raha vao tazan'i lisany fotsiny dia sakano. Antsoy fotsiny aho raha mahazo vaovao mahakasika an'izay e! Avy dia vitao rangaha a! Avy dia vitao mihitsy. Izay. Fa misy inona indray hono e? Eish! Votsotra indray hono le ramily mpiandry vavahadin-dRanary e! Tena manaonao foana mihitsy zalahy reo. Ze olona ray iny ve? Fa nahoana hono e? Hum! Tsy haiko fa tsy maintsy atao aloha izay ahitana an'iny androany dia androany ihany. Raha tsy izany dia ho vaky batsilana amin'ny polisy eo avokoa ny tetika rehetra izay efa nomanintsika. Handositra ho aiza no tsy hita koa nefa iny e! Tsy maintsy ho hita eo foana iny. Sady tsy sahy mankany amin'ny polisy izany koa iny e! Tolo-tena angaha? Sady efa hatramin'ny omaly mihitsy iny rangahy iny no bebe fanoherana. Dia ndrahonako mihitsy fa raha vao misy resaka mipika eo any amin'ny polisy momba an'iny raharaha iny dia ny fianakaviana rehetra no tetitetehako ataoko kitoza. Hum! Eny amin'ny hopitaly izao no mora ahitana an'iny an! Betsaka loatra mantsy ilay ratra nahazo azy ka natahorana iny omaly iny. Tsy maintsy hitsabo an'ireny feriny ireny ihany izy izao. Anjaran'ireny bandy nanao tandrevaka ireny no tsy maintsy mitady hevitra hisamborana an'iny e! Tsy maintsy ity no hafa aza matahotra ianao. Hum! Ka vita izany izao ny valifatinao? Efa niverina amiko aloha izao ny ankamaroan'ny haren'ny ray aman-dreniko e! Na dia hoe tsy izy rehetra aza. Tanteraka soamantsara ihany koa ilay hoe aina solon'ny aina. Ny sisa tsy azoko dia hoe tsy maintsy ho lasa lavenona ohatran'ny ingaranary koa. Ary efa nandray vaovao momba an'i Aintsoa angaha ianao io? Tsy efa nanaraka an-drainy koa ve izay izy e? An! Fa nampamono anao koa angaha izy iny? Ny manjo azy no mamono azy e! Fa antsoy aloha Messi Riva handraoka an'ireo handatsaka an'ireo vola ireo any amin'ny banky e! Ireo volamena sy ireo entana sarobidy ireo no mbola ajanona. Ajanona amin'izay misy azy any ihany aloha. Rehefa milamina ny tany, ho hita eo ihany izay hanaovana azy. Andriamanitro o! Inona no hataoko? Amin'ny fomba ahoana no hilazana amin'i Aintsoa fa maty nisy nandoro tao an-trano ny dadany? Na ny hanambarana aminy amin'io zanany tsy afa-mihetsika eo am-pandriana famalemy io aza efa tsy haiko intsony. Maika moa fa izany. Fa angaha moa efa nahatsiaro izy io e? Efa nahatsiaro izy hozy dokotera teo fa efa mamindra azy any amin'ny efitry ny marary zareo. Hay kosa? Rehefa tsy maninona aloha izy dia efa zava-dehibe izay e. Tsy fantatro marina i Aintsoa sy ny fiainany talohan'izao nanjo azy izao a! Anisan'ny tsy nahasalama an'ilay zaza tao an-kibony anie ny alahelo nandritra an'izay nitondrany vohoka izay e! Fa ahoana ry Lovasoa? Tantara lava be izany Michel a! Ha! Eny eny fa misy miantso indray aloha ilay dokotera. Azafady ange Michel raha tsy mampaninona anao dia mba Fidio vetivety ity fanafody iray ity fa hadinoko teo. Za tonga dia hanaraka an'ilay dokotera teo fa mety efa azo tsidihana angamba intsony. Ity ilay vola. Azafady a! Raha tsy maninona ka lasa vetivety ary ialahy aloha. Aiza moa ilay dokotera teo e? Ah! Ry eny ka! Iny fa merika aty amiko dia miditra amin'ny efitrano manoloana azy. Ao angamba izany ny efitrano misy an'i Aintsoa fa aleo tonga dia miditra manaraka azy any aho. Aintsoa? Aintsoa? Lova soa narindra. Aintsoa faly be aho fa mbola mahita an-dry toa izao. Ah ndray. Za koa akia faly a. Aiza akia ny zanako? Salama tsara izy akia fa mbola nokarakarain'ny dokotera ao aloha. Ka efa manao ahoana aloha akia ndry izay a? Efa tsy maninona akia a. Kiboko fotsiny no tsaroako ohatran'ny misy marary izany. Humm. Le nandidiana an-dry izany fa tsy misy atahorana hono dokotera ka. Nandidiana? Ie, nodidiany re fa tsy tafavoaka le zaza e, noho ndry le reraka loatra. Aa, aroaka aloha izay fa tsy tokony mbola handrera-tena mihetsiketsika mihitsy na miresaka aloha ndry ka, maka aina aloha. Mba henon'i Dada ve akia izao manjo ahy izao? Efa mpanitsipika azy aty ve izy? Aa, mbola raikitra amin'ny asany akia izy fa efa mivezivezy nijery an-dry teo foana ka. Hay kosa. Tena akia izy fa tiako foana na dia nanao an'ireny tamiko aza. Tsy misy anakosehana ny maha mpianaka anay na ao amin'ny fitsarana aza. Haiko foana akia izy. Izay indray indrisy ny ranomaso a! Aok'izay moa fa efa nifona tamin-dry anie izy nandritra an-dry tao anatin'ny tsy fahatsiarovan-tena ireny e! Tsarovy a, fa zanany foana koa ndry ary tiany foana. Aoka moa izay e! Aok'izay hoa, ary matoria aloha, ao! Mangidy loatra akia ny fiainako Lovasoa. Mafaitra no mafaitra. Aok'izay Haintsoa a! Aok'izay hoa! Ny raiko maty no mihetraketraka tsy mataho-tody, tsy natrehako akory na dia natrehina ilay vatana mangatsiaka sisa tsy lanin'ny afo aza. Ny zanako ity malemy tongotra, tsy ho afaka mihetsika, tsy hahay hiteny akory. Efa lahatra akia ireny an! Tsy azo idifiana. Tsapako fa mafy tokoa saingy tsy afa-miala amin'ny lahatra isika e! Ny fiainanareo mianaka akia banjinina. Tsy sasatra akia Lovasoa Narindra misaotra an-dry foana. Tsy mba namela ahy tamin'ny sarotra izany ry n'inon'inona. Raha tsy nisy an-dry angamba nandritra ny fijanonako tety amin'ny hopitaly. Efa tsy fantatro koa ny. Tsy ny hafaranay mianaka. Amin'ny fomba ahoana moa akia no hamelako an-dry hiatrika irery an'izao zava-manjo an-dry izao a? Tsy maintsy manao aho akia raha mbola misy koa ny azoko raisina. Eny na dia tsy ampy aza. Fa nohatohana tsy ho lava eto foana isika e! Aza matahotra a! Misaotra akia. Fa moa akia? Ahoana akia? Efa mba nandre vaovao mahakasika an'ilay loza nanjo an'i Dada ireny ve akia ndry? Ny tiako holazaina ny zava-nitranga sy ireo nahavoan-doza. Olona sendra niresaka ange k'iny no nahenoako an'iny e! Dia tamin'io gazety io. Tsy dia naheno ny antsipiriany aho fa taoriana kelin'iny loza iny tokoa ange k'y dia nisy rangahy izay tonga teto nitady an-dry e! Humm! Fa rangahy iza akia izany? Izy aloha tsy nilaza anarana fa niteny fotsiny izy hoe hitady an'i Haintsoa. Zanak'ingahy Ranary hono izay no lazainy, fa ndry moa tamin'izany mbola teny amin'ny hopitaly. Fa iza koa ary izany? Vototry ny ahoana anefa ny endriny e? Rangahy mainty fihodirana izay izy. Fotsy manahaka ny volombavany koa ny volon-dohany. Efa somary manjokonjoko e! Raha ny endriny aloha dia. angamba efa mananika ny faha-70 taonany any. Olona antitra. Hum. Tena tsy mahatadidio loatra an'izany mihitsy akia. Mba iza re e? Fa inona hono ity no nolazain'ilay vaovao teo? Mbola eo am-pikarohana an'ireo andian-jiolahy nandoro ny tranon'ingahy Ratovoson Ranary efa tamin'ny enim-bolana lasa hono ny mpitandro filaminana e. Eny e, dia inona ilay ahiahy nolazainy teo? Ka hoe mety nisy nifandraisany tamin'ny nahafaty an'Andriamatoa Rabeza Bernard hono ireny amin'ny maha mpiara-miasa azy ireo. Te hanenjika aliko angaha? Dia gaga ako. Tsy fantany angaha fa efa voatsetsina vola ireo olona ambonimbony miara-miasa amin'izy ireo? Avelao hanao fa rehefa tsy hahita mangirana ve tsy hijanona ihany e? Za mihitsy e! Ary nanjavona aiza hoa ilay rangahy mpiandry vavahadin'i Ranary e? Toa tsy re maty tsy re velona ihany koa. Tsy fantatra na nilevina aiza fa tsy sahy nandom-baravarana polisy e! Mamo ny ainako. Ngamba maty matoa tsy ahenoana seseon-dresaka intsony hatramin'izay ko. Na ity Haintsoa koa aza anie tsy fantatra hoe aiza izao e! Haintsoa indray any amin'iny namany iny. Teraka mantsy izy araka ny lazan-dry zalako. Hay! Ianao izany mbola mampanara-maso azy ihany hatramin'izao? Efa vaovao taorian'ilay nolazain'ny zalahy tany amin'ny hopitaly iny kia. Sao dia hanitatra hasarotam-piaro ny raiko? Hay ve! Fa izao tokoa ry Manda a! Niteny an'izany ihany mantsy ianao dia. Ahoana akia? Ahoana amin'izay ilay fanamby napetraka e? Ataoko f'efa vitanao avokoa izao ny valifatinao ary efa migalabona amin'ireo harena notsiriritinao tamin'izay ianao dia izay no fampatsiahivako anao an'ilay izy ankehitriny e! Tsy adinoko akia re fa aza matahotra a! Anisan'ny nanampy betsaka tamin'ny fanatontosako an'izany koa nge ndry ka tsy ho ataoko tsinontsinona velively izany e! Tsy misy atahorana mihitsy. Humm, tsy misy hoe atahorana ihany koa hoe hamongotra intsony mantsy ny amin'ireny aferantsika ireny izany e, ka malalaka amin'izay ny lalantsika. Aza matahotra fa tsy ho ela akia dia ho tanterahana ny raharahantsika. Tena marina? Eny hoa, miandry ny havitan'le tranontsika vaovao fotsiny dia tonga dia mamantana manao vola tantely ihany amin'izay. Oay, toa tsy hohaniko sahady akia izao. Fa izao a! Asaivo mandalo aty aloha ny ekipan'i Tommy rahampitso fa hanome fanomezana ho fisaorana an-dry zalahy. Sady nahafinaritra hatrany am-boalohany mihitsy koa ange ny fiarahana e, ka hatramin'ny farany. Dia sanatria ve dia hoe hisaraka hisara-maina fotsiny tsotr'izao e? Mila tondraka makotrokotroka izy rahampitso. Marina tokoa aloha izany e! Fa tsy aty fotsiny fa tokony ho any amin'ilay trano mahazatra fivoriana azy ireny an! Mila malina ihany mantsy fa sao dia misy manara-maso. Mety izay ka! Amin'inona no fotoana? Sa ahoana? Mety raha amin'inona? Ie, mety izay ka! Madame Henintsoa. Michel, manahoana ianao? Salama tsara ka, ary ianao? Torak'izany koa. Inona ny vaovao? Elaela tokoa izay e. Miala tsiny tokoa fa somary mbola raingitraingitra kely dia tsy dia afaka nitsiditsidika intsony. Ka efa nanao ahoana aloha izay izay ny fahasalamanao e? Salama tsara ka. Hay kosa! Ary ny zazakely angaha tsy mba nentina izy? Ao izy ka, salama tsara koa fa atahorana ny antsika fotsiny dia izay no nanajavana azy ao an-trano. Rova soa koa mba ao dia mba afaka mitaiza azy ao ka. Hay, tsara kosa izany ko. Ilaozako aloha ianao ary e, mbola misy fotoana aman'olona mantsy aho io, sao dia ataon'ny olona tsy manaja fotoana eo ko nefa ny tena mbola tsy tafiditra miasa akory. Fa angaha moa izany mbola tsy an'asa ka? Sa hoe vao raisina mihitsy? Tena mbola eo am-pitadiavana mihitsy aho ka! Izao mantsy vao mba afaka manao izany fa efa mba tsy dia manahirana intsony ny zanako. Dia efa nahita izany e? Vao hihaona amin'ilay lehibe sy hanatitra fangatahana aho izao. Fa tsy tianao angaha raha miasa ato amiko e? Tsy dia ampy koa mantsy ny mpanatitra sakafo ato, moa ilay mpandray vola koa tsy dia ampy traikefa loatra ka raha mety aminao dia ianao no asoloko azy fa izy ho ajanoko serveuse fotsiny toy ny asany teo aloha ihany. Tsy mampaninona anefa ve izany? Aa, tsy maninona izany raha mety aminao ka. Afaka manatitra ny mombamomba anao aty amiko aloha ianao rahampitso ihany. Dia tsy hahasakana anao hanatitra ny fangatahanao efa vonona any amin'ilay efa noeritreretinao anefa izany an. Fa raha tsy azoazonao ny ato an, dia tsy olana mihitsy fa afaka mifindra any ianao ka. Hay, misy ohatr'izany aiza indray. Avy hatrany dia mety amiko izany ka. Marina ihany dia tonga eo fa aza matahotra ianao. Eny ary e, rahampitso izany an. Dia mankasitraka anao sahady re e. Tsy hitako intsony izay fomba ho entiko hisaorana anao fa tena manampy ahy foana ianao. Mankasitraka indrindra re Michel. Hum, fomba ihany re mifanampy fa tsy misy tokony hisaoranao izany e. Hilozaka ary aloha ianao e, fa tsy maintsy handalo any amin'ilay olona ihany aho mantsy na dia izany aza ko. Veloma ianao? Eny ary e, veloma ary. Fy ô! Fifaliana kely neny a! Fy! Aiza ny anaty e! Ary aiza kita aty? Ao an-dakozia ve? Hay ve e! Eo ary hono e! Fa maninona nefa ndry e? Hum? Maninona ny zanako aza mitomany eo e? Maninona koa ndry a? Oay e! Tena mifaritra be tokoa. Eo ary aloha fa vanona e! Ao izany zanaka eo izany. Ary iza mitomany intsony e? Eo ity fia mangina. Ao fa vetivety io dia sitrana a! Maninona izany zanako izany angah? Izay. Efa ato ndry e! Taitra be an Andrian sy nitomany teo. Io nge e. Hay e, fa nanenina kay voagejan'ity vy kely ity koa ve ny tanany e. Dia izany nampitomany azy tsy hainy nanarahany be izy. Eny tokoa. Ary tsy nahatsikaritra an'io akory aho tamin'izy ilay nafindrako teo a. Ka ity zavatra ity mihitsy ity nge tena diso fipetraka e. Tafiditra amin'ny fony ny tanana kely raha vao variana kely izy. Ao moa e, ao izany zanaky ny an'i. Zany! Ao, mangina amizay. Mangina amizay moa e! Ao fa tsy mihinana ny tanan-dry intsony ity rehefa avy eo. Zany an! Avy eo amizay ary efa tokony zanaka haingana. Ary mahafinaritra kely akia ity tranonareo ity e! Mbola zatra an'ilay teritery tary ihany aho indraindray. Eny akia e! Mba afaka miova trano aloha raha mba ato e! Trano fangatahana raha sendra misakafo hariva aty amin'ny ville aty no namboarin'i Dada ity e! Fomba fahaveriny. Ie. Soa ihany aza fa mba tsy fantatry ny jiolahy ireny ny fisian'izy ity ko. Fa raha tsy izany angamba dia tiako ny mpitondra amiko. Orinasa aza angamba fa ireny efa ireny no anaovan'ny sasany azy e. Tena mafy tokoa kia. Fa mino aho fa tsy hanelingelina antsika intsony zareo. Iza no eky. Ary koa tsy mandalondalo intsony aho mihitsy tato ho ato izay e. Tsy haiko akia fa ohatran'ny misy asa manahirana azy hono. Ary ny raharanareo ambarafiana. Maingana kosa aloha izay sy fy kely e. Tsy arahina pipis kely ny ela. Tena mbola tsy haiko akia ny hevitr'i Mika momba an'izany a. Mbola manangom-bola hono izy izao fa rehefa vonona maminavina ny rehetra ihany. Dia izay foana. Efa tsy ela tsy ela izany matoa efa nisy fiatombohana ko. Ary mba nanahoana akia izay Manda a? Ela izay tsy nahenoana ny momba azy. Avelao akia hisy ny fiainana ho any a. Efa niezaka nanangana ny mandam-pitiavana hiorina tsara ihany aho fa narodany foana. Naharihary tokoa ange isika izay. Efa manana. Herin-tsaina handresy ny fahalemena ny foko ankehitriny e. Sady efa manana fifaliana bitsika lalandava koa. Izaho moa Michaeline a! Marina tokoa akia izany a! Na zaza ange akia tsy mahay mitia toy ny nitiavan-dry an'i Manda ireny e! Tsapako tokoa ireny na dia tsy tamiko aza no niantefa. Nefa akia dia mbola reny ihany no nataony. Efa haiko akia mahadiny tsikelikely azy izao na dia tsy hahakosoka tanteraka aza. Ampy ho ahy fifaliana. Ampoka ho ahy izy na dia tsy tomombana toy ny olon-drehetra aza. Efa natolotra an-janako avokoa akia ankehitriny ny fitiavako izay natositosiky ny rainy. Dia inona akia ny vaovao ry Lovasoa? Tsy hitahita mihitsy anie nareo izany tato ho ato e! Ah, ao ihany re e! Somary sahirankirana amin'ny asa dia raikidraikitra. Ary kay nareo efa nifindra amin'ity trano vaovao malalaka be ity? Mandroso kosa izy izany ko! Tsy hita fa mba nahitatra kely e! Notohizana an'io trano fanaovana lanonana io mantsy ilay izy dia mba natao izay hahametimety azy e! Tsara ka! Mety mihitsy. Fa ny tena anton-diako io tokoa Monsieur Michel a, hampita ny hafatr'i Haintsoa aho. Tsy salama manko fifaliana kely dia nitondra azy any amin'ny dokotera izy. Miala tsiny hono fa noho izany dia tsy afaka hiasa aloha izy androany. Tena miala tsiny indrindra hono e. He, dia maninona raha mba miantso fotsiny izao tamin'ny telefaonina dia vita fa tsy dia misahirana nankaty mihitsy? Ka efa lalako ihany re ity e! Hanatitra zavatra atsy aho mantsy io. Mbola mbola hiantso anao eo foana ihany koa izy e! Eny ary e! Tsy maninona izany fa asaiko raisin'ilay serveuse iray ao aloha izany an, dia ho hita eo izay atao mandra-pahatongany. Izay ary fa dia mirary fahasalamana ho an'ny fifaliana kely akia. Misaotra betsaka fa atao tsara laza ny hafatra. Izay ary aloha fa ilaozako ianao e! Vetivety kely aloha Lovasoa, misy zavatra aterin'olona izay tokoa mantsy omena ny ainy intsony. Fa zavatra inona ho'a izany? Andraso aloha fa ho alaiko vetivety. Izy rahateo izany tsy ho tonga ihany fa aleo tonga dia omeko anao ity. Rangahy efa nahazoazo taona izay mantsy no nanatitra an'izy ity teto. Fa iza izany? Hum, tsy nilaza anarana izy fa ao anatiny ao ny anaran'ny mpandefa azy. Misy clé USB miampy taratasy izany moa ao anatin'ity valopy ity. Dia izay ihany koa no zavatra noteneniny tamiko. Zany e! Misaotra fa voaray ity ka! Zay ary aloha fa mazotoa ianao e! Mazotoa ary e! Haintsoa! Fa maninona ndry no mitomany? Fa inona daholo akia ny ambarany tao a? Tsy vanona! Tena tsy vanona akia! N'inona akia? Hafatra avy tany amin'ny mpamily mpiambina vavahadin'i Dada taloha ireto. Izy kay tsy maty akory. An? Dia inona izany nambarany tao? Fa angaha moa tsy isan'ireo karohin'ny polisy fa niara-nitsikombakomba tamin'iny raharaha iny koa izy e? Noho ny fanjavonany hatramin'izao io, an? Neverin'ny polisy fa izany tokoa no tsy nahitana azy. Saingy nazavany tsara tato anatin'ity taratasy ity fa tsy niray tsikombakomba tamin'ireo jiolahy velively izy hono fa nalain'izy ireo an-keriny fotsiny saingy tafatsoaka. Ary noho ny fampihorohoroana nataon'ireo jiolahy azy dia tsy sahy miseho mivantana sy mankany amin'ny polisy akory izy. Raha azoko tsara izany dia mahafantatra tsara an'ireo olona nahavanon-doza izy e! Fantany tsara mantsy akia ary voarakitra tao anatin'ity clé USB ity koa ny ampahany horonantsary tamin'ny nanafihan'ireo jiolahy azy ireo tamin'iny alina iny. Nezahana nalaina ihany mantsy hono ilay caméra de surveillance tamin'ireo jiolahy mbola variana nitondra entana tao an-trano taloha nandoran'izy ireo ny trano. Fa angaha tsy nanao saron-tava ny jiolahy ny hoe fantatra? Dia. Tsy haiko. Tsy haiko akia. Tsy haiko na nasiso-doza na ahoana fa mirakitra amin'io vidéo io daholo ny zavatra rehetra rehetra. Nanesoran'ilay rain-dahiny ny saron-tavany talohan'ny nanamperany tanteraka ny ain'i Dada. Izany ve akia? Dia iza akia? Fantatry ndry ve ilay olona? Manda akia. Iza? An? Manda hoa. Mino aho fa ilay mpianana valiny iny izany no nibigam-behivavy tamin'ilay sary teo akaikiny fa ny sary no mantsy ny endriny. An, ndray akia! Dia vita manda ve akia? Tena vitany tsara mihitsy akia! Ary tsy ho ela dia ho vitako ihany koa ny hanao azy ireo ohatr'izany. Aintso! Ary toa mangingina? Tsy mety aminao angaha le nindramiko aty? Eny e, efa notereko ihany moa ianao teo ka. Azafady. Ntsoa, mba fantatrao moa fa satriko foana ange hifanatri-tava aminao e! Tsy haiko fa toa banga zany ny fiainako raha vao lavitra anah anao. Angamba? Eny e, tsy hoe angamba moa fa zany mihitsy fa tena tsapako fa manam-pitiavana anao aho. Tia anao aho ry Ntsoa. Mba efa namakafaka lalina ve ianao talohan'izany? Tsy vao androany na omaly fa efa hatramin'ilay fotoana nitondrako anao teny amin'ny hopitaly. Izany rehetra izany no efa tsapako. Miala tsiny aho Michel a. Lalina loatra ny ratra izay navelan'ilay nanoloranao an'i Fidy talohan'ny nahitanao ahy ka mbola mangadihady hatramin'izao e. Mbola tsy manamorona ny hanoratra koa izany ankehitriny ka na ny saina fitiavana aza toa tsy mampiteny ahy intsony. Tsy manome tsiny anao aho ka, saingy tadidio fa tsy mitovy avokoa ange ny olona rehetra rehetra e! Tsy manatsara tena fa efa mba nandalo an'izany nalovanao izany ihany koa. Efa voadona tahaka anao ihany koa ary efa tofoka amin'ny fitiavana ohatran'izany nefa toa nahita ny fanafodiny aho ankehitriny raha nifanojo taminao ry Ntsoa. Tiako ianao, ianao sy ny momba anao rehetra rehetra. Eny e, voaraiko izy io fa aleo aloha andeha amin'izao ka. Tsy manitsika ny fanantenanao aho no tsy mampihebona koa fa raha lahatra izany dia ho tanteraka eny foana e. Eny ary e! Tsy manery anao an'izay mety ho hevitrao koa aho fa efa fantatrao aloha izay no ato am-poko e! Aza matahotra fa tsy hampiova ny fifandraisana efa nisy teo amintsika izany fa ataovy toy ny teny renao nentin'ny rivotra eny fotsiny. Tsy levona akory fa manidina eny foana. Misaotra amin'ny fahendrenao Michel a! Dia mbola mamerina ny fialantsiny ihany aho raha nanampy trotraka ny ratram-ponao efa saika mba hanoratra nefa nitohy ny tsy fankatoavako ny fanirianao indray. Fa mitondra fahasitranana kely ho ahy ihany izany na dia izany aza ka. Ohatran'ny nisy entana nanindry niala mantsy tato anatiko raha vao nahalaza izany taminao aho. Fa mbola afaka manam-sakafo ianao raha ohatra ka mety a! Aza atao hanapaka ny fahazotoako-homana izany rehetra rehetra izany. Tena aok'izay mihitsy ka! Voky be aho. Misaotra betsaka. Fa mba misy zavatra angatahako aminao Michel raha mety a! Mila fanampianao fa tena ohatran'ny tsy vitako irery ilay izy. Fa zavatra inona aloha izany e? Haintsoa a! Fa angaha dia tsy mba mahalahelo an'io zanak'ndry io akory ndry e? Na. dia nitondra fandresena ho an-dry aza ny fahatongavany tsy fidiny teto an-tany. Tsy hoe zaza tsy nandriana ankehitriny fifaliana fa sitrapoko mihitsy no nampisy azy e. Porofon'ny fitiavako an'i Manda izy. Heveriko hitady hamatotra bebe kokoa ny fitiavanay ihany koa saingy. Tsy dia maninona ary ndry ny manangana sahady rindrim-bato hisarahana aminy e? Humm. Fa manangana rindrim-bato hisarahana aminy ahoana koa moa nefa e? Ho fitiavan-janaka ve kia mihoatra an'ireny atolotro azy ireny an? Saingy izany ny zavatra hokasain-dry atao ankehitriny. Tsy miraharaha momba ny hoaviny akory ndry, ny hambom-po mafana ndry hitondra loza foana no abahan-dry eo an-tsaina. Na nisy an'ireny disavisa nampizaram-pazana anay ireny aza teo aminay sy Dada dia tsy nampiova ny fitiavako an'i Maharaiko azy akia izany an. Ho ankoatra ny fitiavan'ny zanaka sy ny ray rehetra iny dadako iny. Afaka maneho ny heviny amin'izay momba ahy tokoa izy. Ary manana alalana handà an'izay tsy sitrany satria izy no nahitako an'izao mazava izao. Eny e. Fa raha naheno an'izany heviny izany ve izy dia ho kapaina tsy hiriry eo ambonin'ny tany intsony amin'ny eny amin-dry? Hum. Tsia kosa e. Na zana-toerana aza tsy nankahala azy fa fanafisam-po nentin'ny fitia adala fotsiny ireny nataoko taminy ireny. Ka tokony tsy hampitombo ny olana efa misy intsony ry raha izany. Maninona izao raha aterin-dry any amin'ny polisy any fotsiny ireny porofo ireny dia zareo no manome sazy ny mpanao ratsy? Iish! Tsy hampiditra polisy velively amin'izao raharaha izao kia aho. Matoa nanao dia mahazaka izay. Tsy hoe tsy tiana ny ahy ka atao amin'izay itiavana azy akory. Tsy ho moramora ange kia izany e Ntsoa e! Ka raha sanatria moa ka misy zavatra hanjo an-dry amin'izany dia mba ahoana ny fieritreretan-dry amin'ny fifaliana? Tsy hoe manilika azy sahady aho fa ilainy ho eo amin'ny fiainany hatrany ny fisian-dry tena reniny raha mbola azo idifiana ihany ny tsy hanatanterahana an'izany akia! Matoky an-dry akia za aloha Rasoa, raha ny faniriako faty no andro handaozako ny tany an! Dia tsy mampaninona ahy izany. Hay Ntsoa a! Mbola fitiavako an-dry no itenenako an-dry an! Sy hampaminavinako an-dry ny zavatra mety hitranga noho izany. Aa, tsia akia Lovasoa a! Tiako foana koa nareo sy Fy fa za tsy maintsy mamaly faty e! Tsy maintsy vitako akia ny valifatiko e! Tokony hanomana ny raharahantsika amin'izay ity fa efa ho vita ange ilay trano e! Izany ve ky? Ah, tsy maninona mihitsy ky izany a! Dia oviana hono no naminavinan'ny lahy hanaovana azy e? Tsy eto aloha e! Tsy maintsy any amin'ny tanindrazan-dry dada. Vao maika tsara izany. Aiza moa le calendrier teo? Ty? Hita ndry e. Reto efa nomarihako anaty boribory reto le izy. Eto tsika no miala eto a, de eto nanaovana ny vodiondry. De eto indray a, eto indray ny soratra sy mariazy. Ka ahoana? Mety amin-dry? Izany hoe afaka roa volana izany? Izahay mihitsy. Mino aho fa vao manatanteraka ny trano ipetrahana amin'izay. Omanina aloha fotsiny ny entana rehetra dia avy dia any no anaovana ny vola tantelintsika. Oh may! Tsara fipetraka mihitsy k'y izany a! Dada sy Neny fotsiny izao no mila ampandrenesina mialoha. Tsy maintsy any mantsy no aleha voalohany vao mankany amin'ny tanindrazanareo a! Hum, marina izany, fa hono tokoa k'y? Nanao ahoana tokoa moa izany ny momba an'ilay afera nahatratrarana an'i Tommy e? Nidoboka iziko. Inona koa nge tsy mahay mionona mihitsy e! Soa ihany aza fa afera hafa no nahatratrarana azy iny. Fa ny atahorako fotsiny izao an! Sao dia mba ampifandraisan'ny polisy tamin'ireny afera niarahantsika taminy ireny ilay izy ko? Mino kosa aho fa tsy hiparadaka amin'izany izy e. Tsy maintsy ataontsika aloha amin'ity izay hahafaka azy amin'ity indray mitoraka ity ihany. Lery mantsy no anisan'ny nahitana tamin'ireny fanatontosana an'ireny afera ireny ko. Marina aloha izany e. Hum. Rahampitso ihany dia hiresaka amin'ilay inspecteur fa aza matahotra ndry e. Hay! Fianakavianareo avy amin'iza tokoa moa izany izy iny e? No tena marina, tsy misy fifandraisana ankoatra ny maha mpinamana eo aminay. Tsy afeniko anao aloha fa efa. Efa nisy fotoana aza izay niaraka e. Saingy nifandray foana na dia efa nisaraka aza. Hay kosa. Eny e, dia izao an, amin'izao fotoana izao izay mbola mifanampy foana e. Mifanampy izahay roa raha vao misy olana ny iray e. Indrindra moa fa momba ahy dia eo foana izy. Fa ny mandreraka aminy ange dia ity e. Izao izy mafy loha be izao. Efa impiry aho no niteny taminy hatramin'izay hoe taorian'ilay nahavitany mission-ntsika kely ireny izany e. Mba hanajanonany an'ireny asa ireny amin'izay fa izao ny vokany e. Omentsika chance aloha izy amin'ity indray mitoraka ity e. Izay fanapahan-kevitra horaisina aorianan'izay indray ho hita eo. Fa izao tokoa. Miomàna fa hamonjy fanasana tsika rahampitso. Aiza io? Mba surprise kosa e. Tonga any ndry mahita azy. Miomàna fotsiny dia izay. Koa maninona moa ary raha mba miara-mivoaka isika rahariva dia mijery ny akanjo sy ny kiraroko hoentina any e? Fa mariazy nga aloha ilay izy sa inona? Aa, tsy mariazy fa fanasana tsotra fotsiny ka, anniversaire. Anniversaire an'iza e? Efa hoe tonga any hoa ndry mahita azy. Eny indray aroko. Ma, manahoana ianao madama? Salama tompoko, ahoana ny anao zay? Saika mba hitady an'i Lovasoa azafady. Tena ratsy ity kay. Ahoana, ahoana Fatandria? Ary very mihitsy kala a! Mety tsara izany raha izany ka. Fa inona koa ity manova endrika ity e? Zahoako? Raha tsindrian'ny mety koa nge tena tsy fantatra e! Hay ilay madama marina no nanova tanteraka ny endriko e! Fa inona anefa aloha ny anton'izao e? Amin'izay amin'ity andro efa ho maizina ity ve akia? Apetrako kely amin'ity aloha fifaliana akia. Misy fety mantsy any am-piasana dia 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 mety ho alina aho vao tonga. Zany an! Tsy maintsy matory eny ihany aho fa raha sanatria moa ka tsy tafody dia tsy maintsy miantso an-dry e! Humm! Manahy amin'ny zavatra ataon-dry sahady aho. Aza manahy foana akia a! Maraina mitantara izay zavatra misy any tantaraiko amin-dry. Zay a! Hanoroka ny zanako vetivety aho aloha dia handeha fa efa maizina koa ity ny andro. Amin'ny valo mantsy ny fanombohana any. Zay akia! Eny ary! Ary mafimafy kosa kely. Za mba miavaka kely tamin'izay fety rehetra efa novonjeko mihitsy ko. Nohavaozina ity ka malalaka tsara ihany. Ary taiza moa no nahafantaranao an'io vehivavy tao am-pety io izany? Namana mpiara-mianatra taminay teo ihany ka. Koziny no tompon'ity trano fandihizana ity. Hay! Ary manan-katao kosa izy matoa mahavita manomana fety be ohatran'izao amin'ny anniversaire. Izy aloha dia izay e! Fanao mihitsy no mihoatra izao isan-taona. Manasa mpiara-mianatra be foana koa izy ka izany no tsy nanadinoana anay. Na dia hoe efa tsy dia mifandray betsaka tahaka ny taloha intsony aza izahay ankehitriny. Mahafinaritra kosa fa. Mba sendra nifanena teny an-dalana mantsy izahay herinandro lasa angamba izay dia nanomezana an'ity fanasana ity. Ohatry ny angaha ny anao ity izany mandray alikaola indray e? Kivy fotsiny kia. Oui. Allô? Ay. Ok fa ho avy aho e. Fa aiza ianao? Mitady ahy vetivety ao ambadika ao ny toa maloto ao aoriako. Tsy ho ela fa aza matahotra indray e. Tandremo ary ihany. Manao ahoana ianao? Olon-teny manda moa raha tsy diso aho e? Ie, iza indrindra? Navalona. Fa fantatra, Catherine. Naman'i Myriam ilay. Politika tokoa e, sady mpiara-mianatra tamin-dry Manda taloha. Hay moa dia ohatran'ny hoe za koa faly mahafantatra anao. Nirahan'ilay cousin Myriam mitsangana akaikin'ny varavaran-dry aho io e. Miangavy anao hono izy mba hanatona azy eny vetivety fa misy zavatra omena anareo sy Manda. Miandry client mantsy izy dia tsy afa-mihetsika eo fa miala tsiny hono e. Hay e! Tsy maninona akia izany e. Vetivety ary akia aloha. Ie, ndehana fa andrasako eto ianao ka. Ary aleo ararako anaty be vera misy voankazo kely izay. Mandra-pelaka nefa ny lasa fa vetivety ihany. Ity no mino be. Tena tia manda tia misotro an'ity karazana iray ity ka izany e. Nefa izy efa tsy mandray alcool intsony efa elaela izay. Ary akia ataovy e. Andraso aloha ny tateriko vetivety ity amin'ny verako ity. Ao ary akia soa ihany izay fa mba te hanala fahanginana. Misaotra akia. Ary fa maninona e? Ohatran'ny tena mavesatra tampoka ny lohako ary ohatran'ny manjavona kosa etsy ranomaso. Mahatsoky maka azafady a! Misaotra betsaka Michel tamin'ireny fanampiana lehibe nataonao tamiko ireny ah. Tsy tanterako ireny raha tsy nisy anao. Fa inona tokoa aloha izany raha intsony tena tanjonao fa tamin'ny famonoana an'iny vehivavy iny? Mbola fantatrao iny ihany e. Dia ahoana raha nisy naharaka ka fantatry ny mpitandro ny filaminana ireny? Mino aho fa tsisy hahalala afa-tsy ianao irery ihany ka. Endrika sandoka nisarorako tamin'iny alina iny ve aminao dia izy hahafantatra. Manda ange tsy nahita ahy e. Mody nantsoinao izy dia iny nivoaka iny. Ilay toaka nomenao an'i Navalona koa tsy nisy poizina fa ilay tamin'ny vera nateliny ihany ka. Izy tokony hanaovana fanadihadiana nefa tsy afaka te intsony. Tsy afaka miteny intsony. Mangina mandrakizay. Bintsoa, fa naninona kay ianao no dia lasa mitafy fankahalana ohatran'ireny? Tsy nampoiziko ianao mihitsy no nahavita handatsaka iny olona na dia ankolaka ohatran'ireny aza. Tsy maninona na dia halanao noho izany koa aza ahy e! Fa ny valifatiko tsy maintsy vitaiko hatramin'ny farany. Valifaty? Ireo olona ireo Michel no nandatsaka ny ain-draiko ah, raha tsy fantatrao. Mbola tsy nifarana akory ny adiko dia. Eny e, mbola fanombohana ny nahy iny. Tena azonao antoka ve izany? Dray, ananako porofo mazava tsara. Za ve? Sady valifaty roa sosona mihitsy no natomboko tamin'iny tovovavy iny e. Anisan'ny rivotra nanitsina ny hany fahasambarako iny. Michel, mbola mila ny fanampianao aho. Sao dia tokony hajanona amin'izay ianao raha mbola fandatsana ain'olona ireny tsoa? Fahotana mahafaty ange ireny e! Mbola nisolo ny antsasaky ny ràn'i Dada izay nilatsaka izay e! Ny fangirifiriana tao anaty afo mbola tsy ataoko vita mora. Ary ny fositr'izany rehetra izany indrindra no mbola miriaria ihany ka aza indray izao ny fihodinana manaraka. O Renintsoa a! Omeo ny valifaty tsara indrindra izy dia ho voavela tamin'izay ny nataonao. Tsy hanaovana inona na inona intsony ange izany e! Eiish! Mbola namotika ny androm-piainako iray manontolo izany olona izany e! Tsy raharahako. Ny fiainam-pitiavako no potehany. Nahatonga ny zanako tsy ho tomombana ohatr'ireny. Izany olona izany no tena nahatonga ahy hizaka mafy indrindra tamin'ity fiainana ity. Ka tsy vahaolana ange hoa ny valifaty fandatsahana aina e! Maninona raha atolotra ny manam-pahefana izy raha. Tsy azo lavina tokoa fa misy porofo any aminao. Efa natomboko ny ary Michel dia tsy maintsy faranako ah. Tsy maninona na tsy hanampy ahy intsony aza ianao. Zay iray izay ah. Andao an'ity tany ity na za na izy. Tena mafy loha ianao ka. Mba efa noeritreretinao moa ny vokatr'izany raha toa ka tanteraka tokoa? Aa, aza sakanana intsony ahy e. Efa tongotra mby an-daka nenà fa vonona tanteraka aho. Manatona polisy raha te hijoro vavolombelona ianao. Miangavy aminao aho nefa mba ho aorian'ny valifatiko ny hanaovana an'izany. Tsy maninona fa vonona tsara aho amin'izay fotoana izay. Rainitsoa a! Amin'ny fomba ahoana no nahavitako an'izany? Asako! Dia tsy mbola mino foana ve ianao fa tsy misy. Tsy misy inona e? Tsy misy hitempoan'io foko io afa-tsy ny aminao e! Eny e! Vonona ny hanampy anao foana aho raha ohatra ka ilaina izany na hampisinda tsikelikely ny alahelo mihotrika ao anatinao ao. Poizina hono no nahafaty an'i Navalona. Dia iza anefa no nanapoizina azy? Iza koa izany vehivavy mainty fihodirana mena volo niresaka taminy tamin'ny farany nandazako azy kely tamin'ny alim-pandihizana iny? Nahery vaika loatra koa mantsy ilay poizina raha araka ny fanazavan'ilay dokotera nandray azy farany ka tsy tonga teny amin'ny hopitaly akory dia efa tapitra ny ainy. Fa dia iza loatra ary no tsy mankasitraka ka nahavita nanatanteraka an'ireny? Sa ve, sa ve nivoaka hatrany indray ilay Ramily? Mino aho mantsy fa iny irery izao no mbola mahafantatra an'ireny afera efa nivalona ireny. Nefa nahoana moa no tsy za fa navalona ka? Sa. Aizo? Manahoana Manda? Manahoana ianao? Hay ianao miasa ato? Ie. Inona no azoko atao anao? Saika mba hitady an'i Monsieur Michel azafady. Hay, afaka sasak'adiny izy vao tonga eo. Hay, ka mba hanao jus ary aloha e. Jus iray azafady ô. Misaotra akia. Mazotoa ianao. Misaotra. Vao vetivety ve ianao niditra niasa tato? Toa tsy mba tsikaritro akory mantsy tamin'ilay fetin'i Myriam tamin'ny herinandro iny ka. Narary ilay zanako tamin'iny dia congé aho. Ah, Aitsoa. Mifona aho tamin'ireny rehetra nihatra taminao ireny no nataoko e. Tsy fananiko velively akia ilay nampianjera an-dry fa hamoaka an-dry fotsiny ny tanjoko tamin'izay a. Saingy. Soa ihany fa tsy nanaraka tamin'ireny aiko. Avotra soamantsara ihany koa ny zaza no vita iny avo na dia matokia fa efa mamela anao aho e. Misaotra Raintsoa. Be dia be ny zavatra tokony hifonako aminao fa feheziko amin'ilay hoe mifona ary mamelà. Sy efa namela anao aho tamin'izany rehetra izany e. Misaotra akia. Matokia fa efa nanenina tamin'ny nataoko rehetra koa ankehitriny. Fa zao tokoa ry Manda a! Tiako ampahafantarina anao ihany fa zanakao no nentiko tato am-bohoka nandosianao ahy iny. Fa tsy zanak'iza. Zanako? Ie, zanakao. Tsy midika inona ny filazako an'izany ka. Vitako foana koa raha raha izay iny fa mba mampahafantatra anao fotsiny e. Zany ve? Hay manan-janaka a! Mba afaka mijery azy ve aho? Tsy maninona mihitsy. Amin'ny alakamisy izy no ho feno herintaona. Raha mazoto ianao dia tongava fa hisy fety kely hokarakaraina ho azy. Tsy maninona mihitsy ka! Fanararaotana ny ataoko azy koa izany. Aiza moa ny tranonareo? Andraso. Ity ny adiresy. adiresy ny laharan'ny telefaoniko dia tongava amin'ny efatra ora tolakandro. Misaotra fa voaray ka. Lahy moa sa vavy izany ahafahako manomana fanomezana ho azy e? Vavy kely ka. Fa raha tsy diso aho, inona moa no itadiavanao an'i Monsieur Michel? Sao dia zavatra tokony ho azo atao hafatra ihany mantsy fa taraiky eto fotsiny ity ianao. Aa saika hanontany azy momba an'iny raharaha nahafaty an'i Navalona iny fotsiny aho ka. Mbola eo am-perinasa tanteraka momba an'iny mantsy izao ireo mpitandro ny filaminana amin'izao ko. Hoe fa angaha efa misy voatazona na ahiana ho nahavanon-doza sa efa fantatra mihitsy? Tsy haiko fa hoe izany vehivavy mena volo mainty fihodirana izany no ahiahian'izy ireo satria raha vao narary Navalona dia nanjava izy. Hay. Aiza no tsy ho tratra eo izany ka. Tsy misy marina izay tsy hisy eo izany na inona na inona ratsy natao e. Ny mpanao ratsy koa tsy maintsy mandray ny valin'ny asany na dia ikoizana tahaka ny inona aza. Aa, aleo aloha aho handeha fa mbola misy fotoana ho vonjeko ihany mantsy ko. Miverina eo ihany aho raha vao malalaka e. Izay fa mazotoa ianao. Eny ary e. Dia miandry ny fahatongavanao izany izay amin'ny alakamisy a! Aza matahotra fa tsy maintsy tonga aho e! Tonga ny andro ilako fanampiana farany aminao Michel a! Inona hono ilay izy? Efa hoe farany no aoko. Eny hoa ka lazao anah hoe inona ary e! Mila olona matanjaka sy ranjanina efa-dahy amin'ny alakamisy izao. Humm, dia alefa aiza izany ry zareo? Asaivo mankany an-tranonay fotsiny izy ireo aloha e, amin'ny alakamisy io a! Manomboka amin'ny roa, dia asaivo tonga tsirairay mandra-pahatonga any amin'ny telo. Dia tiako koa raha mba tonga any aminay koa ianao e! Feno herintaona amin'io mantsy fifaliana kely. Dia mba mangataka ny tsy hiasa ihany koa aho. Ao fa ho avy aho raha izay ka! Fa mila manaraka amin'izay mitranga fotsiny ianao a! Tsy mila be fanontaniana sy taitaitra. Rehefa vita izany dia hazavaiko aminao ihany izay tsy azonao rehetra. Ao fa hiezaka ary aho e! Tsy aza matahotra fa omeko valisoa lehibe ianao raha ohatra ka tanteraka soamatsara izay zavatra kasaiko amin'io andro io izay e! Tsy dia mila tambiny anie za e! Fahafaham-poko ange izany e! Haintsoa a! Mba avao ry hafa aza atao ohatr'izao e! Miangavy moa e! Humm! Tsy hampahafiry ny nanaovanao ahy akory izao e! Izay mifatotra tongotra sy miantona avy eo amboniny io! Humm! Tsy notsondroin'ireo fantsika kely ireo fotsiny dia izay eheesy e! Tsy ny iray ampahefatry ny nozogaiko noho ianao velively azako. Intsy. Intsoa, averiko foana re ny fonay e! Marary akia. Ataovy ao an-tsaina ry manda a! Fantatro avokoa ny ratsy nampiharinao tamiko, tena fantatro hatramin'ny bitika indrindra. Tadidio fa valifaty izao ampihariko aminao izao, valifaty! Eny e, ka avy hatrany dia vonoy ary ahy e! Aza ampijaly loatra izao. Tsy baikonao na izay mahafinaritra anao akory no atao eto a! Mba nanananao antra moa na dia kely akory aza angaha tamin'i dada nikapohanao sy nidoranao ireny an? Fa, fa tsy, fa, fa tsy. Satria ve za mbola niady aina teny amin'ny hopitaly noho ny nataonao ihany dia tsy hahafantatra n'inon'inona mandrakizay an? Mpamosavy mandeha alina aza misy mpahita rangahy ty a! Mainka fa jiolahy manala saron-tava. Antsoa, tena mifona akia. Aa, ok izay fa anjarako indray izao. Leo mandre fofona anao aho e! Ka mba tsy, tsy vanona koa nge iny rainao iny na dia izany ary e! Rehefa ianao no tratra dia aza mandoto ny afo intsony e! Ka na hino ianao na tsy hino ianao dia anisan'ny namono an'i Papa sy Maman koa nge izy e! Izay no fototry nahatonga ny fiainako toy ireny. Maninona tsara? Izany e! Tsy vitan'izany fa mbola mibodo ny haren'ireo ray aman-dreniko ihany koa. Ka inona indray na inona nanao an'izany rehetra izany? Mba valifatiko ange ny namonoako azy e. Tsy vanona ianao e! Dia tadidio ary fa tsy niteraka vady aman-kazo akory izy ka nampiofo ny valifatinao ho valifaty vaovao indray. Azonao izany an? Raha tsy fantatrao dia izany no nanapoizina an'i Naval ary ho faharanako aminao koa izany. Ah, Intsoa, dia vitanao ve? Tsy isalasalana mihitsy e! Na izaho koa aza angaha moa nanam-po an'ireny nataonao tamiko ireny? Izay nataoko anao izay ve ry Manda dia mbola sahanao ny namitaka ahy? Ianao mihitsy ry Haintsoa no namitaka voalohany fa aza mandio teny eo ianao a! Nitia anao aho ry Manda a! Ary tsy nahay nitia afa-tsy ianao. Tsy nasiako dikany hatramin'ny tenin-draiko noho ny tsy fahafoizako anao. Navelako nanjakanao tanteraka ny saham-pahasambarako saingy indrisy, tsy firaharahiana no nasetrinao an'izany. Fampirafesana no mba tambin'ireny. Ka mba tsy zaka fo kosa ange no nahafantarako fa miaraka tamin'iny DG iny ianao e! Izay no tena nampirisika anao an'ireny zavatra rehetra ireny. Hay ka mbola niampy fanosoram-potaka koa! Tsy vanona ianao ry Manda! Tsy vanona! Mifona ary Antsoa a! Fa, fa inona no tia ataonao e? To, to lasantsy? Dorako velona ohatran'ny nanaovanao an'i Dada koa ianao e! Tsy mendrika anao intsony ny famelan-keloka! Mifona re e! Mifona e! Dia, dia tsy mba misy amim-pitiavana kely tavela ve hitondra famindram-po ahy intsony ao anaty Tsy misy e! Tsy misy! Tsy mendrika anao koa, tsy mendrika anao intsony izany fahavelomana izany e! Antsoa! Maty aho! May aho! May aho! Fa inona moa ty nataonao? Entsoa, tsy mety anie ireo. Miala ianao e! Miala hoa! Entsoa, impiry moa za nilaza taminao fa tsy vahaolana intsony ireny fandatsahana aina e! Rain-janakao anie Manda e! Tsy ianao marina niaro ny fahoriana no nataon'io olona io, hany ka moramora aminao ery ny milaza an'izany. Ka ny lasa ange tsy hiverina any ankehitriny na oviana na oviana e! Na dia ho lasako toza eo aza izy. Valifatiko izany fa tsy misy idiranao e! Mifona aminao re Ntsoa. Mba aza alana aminy intsony ny ainy re. Humm, tsy hitako mihitsy izay lingilinginao namonoana an'iny afo iny teo. Tsy efa niteny taminao aho moa hoe mila manaiky mora an'izay miseho eo fotsiny ianao? Humm, tsy ny hamela anao hanao an'ireny eto imasoko mihitsy aloha za e. Raha fantatro ho fanafody mahafaty toy ireny aza no nomenao an'ilay vehivavy indray mandeha iny an, tsy tanteraka ireny. Aa, miangavy anao aho mba hivoaka fa tsy misy afaka hanova ny hevitro ato anatiko intsony e! Efa tapako dia izay, n'iza n'iza. Lasa ianao mivoaka any. Humm, Haintsoa, le lafiko ireny faladianao, aza tohizana intsony moa ny le saika nataonao teo e. Lasa hoa ianao mivoaka. Avelao re izy hanala ny fony amiko e. Ataovy izay ataonao ry Haintsoa fa efa vonona aho. Ary mangina teo koa ty e! Tsy maintsy manaraka ny navalona ianao ny fantatro e! Tsapako izao fa tsy hampanina anao akory ny nanao an'izany ka. Tsy efa hitanao teo ve izy e? Naresy navalona ny fahavaloko ka tsy maintsy taperiko koa ny anao. Iny tovovavy iny fositra nandripy anao ny fahasambarako ry Manda a! Ary avelao aho Michel a! Avelao aho fa aza tazominao mafy be ohatr'izao aho ka! Avelao ny tanako! Ao ary e, ao ary e! Mba isan'ny namotika ny fahasambarako koa nge ianao ry Haintsoa e! Mba jereo kely ange Monsieur Michel azafady le sary ao anatin'ilay akanjo nesorina tamiko teo a! Hum, ato. N'inona n'inona lazainao a! Tsy hamafa ny fankahalana anao efa tafatsangana ato anatiko intsony izany e! Ah, hay ty! Fa sary misy ty ah! Omeo aty aloha ny afokasika tara indrindra Intsoa. Ho ataonao inona? Omeo aty fotsiny aloha iny. Zay. Oui, allô? Allô? Tiako ho fantatrao anefa Rentsoa fa anisan'ny gosoka fanantenana nankiniko taminao ny fahitana an'iny sary iny. Mampiotrika ny heriko hanatanteraka ny valifaty izay efa mba nalefiko noho ianao ihany. Fa zary taiza moa ity e? Tsy mbola nanoroka olon-kafa aa! Tsy marina io e! Tsy za velively io! Saingy ianao sy le DG io. Sary namboarina io fa tsy za zany e! Tsy niaraka, tsy mbola niaraka tamin'iny DG iny zany aho na dia indray mandeha aza! Sary namboarina io! Tanteraho amin'izay ary ny valifatinao fa efa nahavita ny ahy e! Tsarovy anefa fa nanisa azy ireny rehetra ireny dia tsy haiko ny nanova ny fihetseham-poko tsy hitempo anao. Mitia anao aho ary mbola mitia anao foana. Ianao sy le sombinaintsika. Misaotra ianao ny Tompo fa teo Michel no nanelanelana anao sy ny valifatiko. Eny e, misaotra anareo aho. Michel a! A, ahoana? Hay, hay koa efa nivahana? Vita ny valifatiko. Eny koa. Eny e. Manda, eritrereto hoe inona tamin'ireny rehetra ireny ny valifaty farany nomeko anao. Mandehana dia aza manelingelina intsony ny fiainako fa efa manana olona tia anà izay mianaka. Eny e. Mbola mamerina fisaorana hatrany aho. Mitsodrano anareo koa. Mahita aza irina ary mahazoa izay tadiavina. Veloma. Michel, tena mifona tamin'ny fihetsikako teo e. Fihetsika nataoko mba hamaranana ny valifatiko tamin'ny manda fotsiny ireny. Tena miala tsiny be dia be Michel. Humm, tsy maninona ka. Tsy maninona raha ireny no nampisinda ny valifatinao. Tsy tezitra amiko ianao? Humm, tsy tezitra izany re izaho e. Fantatrao tsara ange ry Ntsoa fa ato am-poko tanteraka ianao e. Mifona aho. Tsapako tokoa ny fitiavanao ahy Michel a. Saingy hijaly ianao raha hikiry ny hanakana ny foko aminao. Tsy mahay mitia intsony aho mantsy e. Tsy mahay mitia intsony ny foko ankehitriny. Efa rotika sy potika loatra ka na ny isaina fitiavana aza ohatran'ny tsy vitany intsony. Eny e, tsy manery anao aho, manaiky ny fanapahan-kevitrao na dia. Zava-dehibe tamiko ireny nataonao rehetra ireny ary tsy ho voavaliko velively. Andriamanitra anie hanonitra azy zato heny. Fa mba ho fankasitrahako anao amin'izany dia misy chèque nomaniko anao ity. Ity. Ah, ah. Aa, Entsoa a! Raiso re fa efa natokako anao iny e! Ka ianao ange izao no mila an'ity fa tsy za e! Ampiasao re iny dia anareno ny fiainanao a! Aa, aza matahotra fa efa mba manana vola hahafahana mihary ihany aho ankehitriny e! Efa nivoaka daholo mantsy ny vola mamoa napetrany tany tany amin'ny banky fony fahavelony. Izaho koa mety tsy ho eto fa ho any ampitan-dranomasina atsy ho atsy e! Ho any ampitan-dranomasina? Hipetraka any? Hitsabo ny fifaliana kely aho e! Tonga eto indray ilay dokotera mpitsabo vazaha naman'i Papa izay. Nifanena tamiko izy ary nanoro hevitra ahy fa tokony mbola ho sitrana tsara aho ny fifaliana raha natonana spécialiste any ampita. Ka raha vao nahazo an'ilay vola aho dia tapa-kevitra fa handeha hitsabo an-janako. Zany an! Dia mirary soa anareo mianaka akia. Michel, malahelo aho raha tsy raisinao ity vola ity. Eo fa raisiko dia mba ho fifalianao ary e. Dia aza arahana alahelo moa e! Misaotra betsaka tamin'ny retraretra vitanao. Tena misaotra na taminay mianaka mihitsy aza. Misaotra ary dia mitso-drano anareo amin'ny fo madio ary. Efa nanaratsy mihitsy aho tamin'ny nitondra Andriamanda niaraka tamin'ireny bandy bokona efatra be ireny a! Soa ihany akia fa teo Michel fa efa tsy haiko intsony ny namehy ny fahatezerako tamin'iny ka. Dia aiza izany Manda amin'izao? Humm, tsy haiko intsony fa lasa fotsiny izy. Hita mivoaka teo am-bazany fotsiny Michel dia. Dia mino ve kindry fa vokatry ny fondro izany? Tsy heno e! Tsy moramora ny hamafa-ndreniny niainako niaraka tamin-dreny akia. Tsy andro vitsivitsy koa no ahalevona sahady ny fitiavana azy miboiboika tato anatiko e! Efa mianatra ny miaina ny tsy misy aza fa humm ny hoavinay mianaka zao sisa no banjiniko e! Izay hampilamina ny fiainan-dry akia atao a! Finaritra raha ohatra ka mba tsy vesarana alahelo intsony ndry. Misaotra akia, tena sambatra mihitsy aho manana an-dry. Ndry no nahay nanarina indray ny fiainako. Ndry no nampianatra niaina ny tena fiainana. Tsy ho adinoko velively ihany koa ireny mamy niainako nisy an-dry ireny. Tena nahasambatra akia fa tena misaotra. Tsy za irery fa na ny zanako koa aza. Hay, ndry koa o! Za aza akia zao malahelo fa ilaozanareo tsy ho ela ko. Enga anie akia mba tsy haharitra any zay a! Dia mba tsy ho ela amizay dia mba mifankahita indray tsika e! Zay tokoa akia ny irariana. Dia mivavaka ihany koa mba ho sitrana soamantsara fy kely. Asa akia, sao mba ho sitrana ihany akia izy io. Mangotroka foana ange foko akia isaka mibanjina an'io zanako io e! Fantatro fa. Avy tamiko no nahatonga azy hizaka an'izao tsy fidiny noho ny hetraketraky ny iainako. Amin'ny alalan'ny fijery sisa no ampiako amin'ny fifonako. Meloka loatra akia aho eo anatrehany a! Haintsoa kosa e! Io kiropiso mba be diso kely neny fa be tomany indray a! Fia, mifona akia neny a! Haintsoa a! Impiry averiko amin-dry foana moa fa tsy afaka miala amin'ny fandaharan'Andriamanitra isika. Jereo ange ny fanampiany e! Nomeny vahaolana isika izao. Ka zavatra mbola tsy fantatra ange akia izany e! Ka mila manana finoana foana akia eo amin'ny fiainana. Rehefa manankina ny finoanana amin'Andriamanitra dia omeny ny soa hatrany. Manàna fanantenana akia fa ho sitrana izy rehefa tafaverina nareo a! Za koa hivavaka ho anareo foana, zany? Misaotra akia. Manantena akia fa ho heniky ny fifaliana noho ny fahasitranan'ny fy ny feonantsika any amin'ny seranam-piaramanidina amin'izany fotoana izany. Zao moa zanak'i Taty iny e! Antsoa! Antsoa fa misy inona? Fa misy inona hoa? Vakio nge e! Ao e! Tovolahy iray hitan'ny fokonolona nivalapatra irery tao an-tranony io maraina io. Tsy fantatra izay nahazo azy fa nisy ranom-boankazo izay efa niova loko teo akaikiny. Mbola tsy fantatra na maty na velona ilay tovolahy fa nentiny avy hatrany tany amin'ny hopitaly taorian'izany. Fantatro indrindra aza izany andro izany. Manda, manda hikiana azy akia io trano io a! Hamono tena izy. Dia maty ve? Tsy fantatra. Fa, fa angaha ndry malahelo azy indray e? Tsy efa nikasa ny hanao an'izany taminy koa moa ndry? Efa namela azy akia aho. Rain-janako foana iny n'inon'inona mihatra eo amin'ny fiainanay. Dia, dia nifaranana izany ny tsy vitan-driko? Eny e. Fantatro fa nanameloka an-dry. Ndry mbola nandatsa-dranomaso amin'ny fandrenesana ny famonoan-tena anie no nahatonga niteny an'izany e! Mba hahatsapan-dry fa tsy tsara ny valifaty mihatra aman'aina. Eh! Tadidio fa ny namantsika sy ndry manda. Mba malahelo ihany koa aho amin'izay manjo azy e! Inoako fa ny fongan-dranomaso iray tsy nalatsakin-dry ho azy raha toa ka ireo nandatsa-drà an-dry ireo tokoa no nahatanteraka an'izany. Mifona akia a! Mety mifokona fahatezerana loatra dia manambo foana. Tsapako anefa fa mbola baikoin'ny fitiavan-dry azy tao anatin-dry no anton-dreny. Eny e! Tsy laviko izany. Dia azo loatra aho. Nandratra mafy anefa ny fifadiam-pitokisana nasetriny izany, izay narony an'ireny tsy firaharahiany ireny. Saingy ny alin'iny andro iny ihany dia efa nanorotoro ahy ny nenina. Tadidio fa tsy nitezitra an-dry aho akory. Tsapako loatra mantsy ny mafy niainan-dry. Rehefa mahatsapa tena fa nanao ny tsy nety tamin-javatra tsy mendrika iray dia izay no zava-dehibe e! Asa, nanao ahoana ary izy izay? Ary sao dia mba izy ary sanatria ilay niresahan'olona tamin'izaho ilay nividy zavatra teo iny? Hoe ahoana akia? Hoe misy fatina tovolahy izay eny amin'ny hopitaly fa tsy fantatra hono izay fianakaviany. Filazana tamin'ny radio vao teo no izany. Andriamanitro! Tena manda akia izany an! Izy mantsy tsy mba manana fianakaviana an-trano mihitsy. Andry raiky e! Fona manda. Efa namelanao tamin'ny foko tsy misy fitaka intsony aho. Fa misy inona akia Antsoa a? Taitra kely mihitsy aho naheno an-dry tamin'ny telefaonina teo iny hoe aty amin'ny hopitaly ndry. Neveriko fa nisy inona nahazo an'i Fy kely. Ilay antso koa mantsy tena tapaka tampoka. Miala tsiny akia. Efa kely sisa ny ambin'ilay crédit-ako teo dia izaho no tapaka an'ilay antso. Izaho koa tsy nisy fotoana nividianana crédit intsony fa vita io tena tsy nety nipetraka mihitsy. Fa nanao inona aty amin'ny hopitaly izany ry e? Sa nihaona amin'ilay dokotera nitsabo an'i Fy? Aa ka! Mba asaiko alain-dry akia fifaliana fa tsy tafaraka amiko ny fanafodiny a! Tsy nanam-po nitaraiky aty mantsy aho e! Izaho izao mbola tsy hody fa vao ato amin'ny hopitaly. Fa hanao inona ho an ry? Nieritreritra foana akia tao anatin'izay 2 andro izay ary tamin'izany no nahatapa-kevitra hoe haka ny fatin'i Manda satria fantatro tsara fa tsy hisy fianakaviana haka izany velively akia. Dia efa tafaresaka tamin'ny dokotera miandraikitra an'izany aho teo. Dia aiza izany akia izy no Kay akia tsy izy fa olon-kafa ilay maty a! Velona soamantsara akia izy raha araka ny resak'ilay dokotera tamiko teo a! Ary vao naraina teo mihitsy izy no nahatsiaro tena. Oay! Zany ve akia? Zany no ampitondraiko an-dry Anfy fa hamangy azy akia a! Ah! Iny efa mikopaka akia ilay dokotera. Ndana aloha piso a! Ndana miaraka amin'i Taty izany zanako izany a! Avia avia ndry aty avia fa hody kely isika a! Miverina eo izay rehefa avy nisakafo atoandro e! Mba te hamangy an'i Manda koa mantsy. Ay, tsy maninona ka. Lasa ary aho e. Bisous zanako. Misaotra betsaka dokotera a. Manda. Fa navinona aty moa ianao e? Sa mbola tsy ampy anao ilay indray mandeha ery? Manda. Eny e, tsy maninona fa manaiky e. Manaiky satria rehefa tsy hampanina anao tokoa ny hanao an'izany na dia nangidy indrindra tamiko aza. Nangidy olona fantatro tena fantatro fa poizina izay nateliko 2 andro lasa izay. Fitaovan'ny valifatinao Raitsoa. Tery-zonaiko mba hampitsahatra ny fangirifiriako hatrizay. Mifona Manda, mifona fa. Tsy hovoako fotsiny anie ny fahatezerako tamin'ireny. Tsarovy fa ny alina iny andro iny ihany dia efa nandifotra ny nenina, ny fona. Saingy fantatro fa vokatry ny fonao ireny. Aha. Tsy te hiresaka intsony aho e. Ny tena marina, tsy te handeha, tsy te handre ny fa. Fandiova-tenanao intsony aho. Reraka koa aho. Miangavy anao aho mba hivoaka. Dia tsy hiverina intsony koa. Manda! Mba fantatrao moa fa tsy tapitra tamin'iny andro iny ange valifatiko e! Ka tanterao izao izany valifatinao izany raha izany ny anton-dianao e! Ie, tena izany tokoa ny anton-diako izao. Satria tsapako fa tsy mety mirohotra ato am-poko ny fitiavako anao. Tototry ny fahatezerana fotsiny izy hatramin'izay fa. Tsy maty akory. Ankehitriny anefa, efa nisiany izany fahatezerana izany ka vao mainka nampirongatra ny filelalelana. Ok izay e. Miangavy anao aho mba hivoaka amin'izay azafady. Manda, Manda, tia anao foana aho. Ary tsarovy fa mbola tsy misy olona nomeko an'izany toerana izany tato am-poko hatramin'izay. Tadidio fa mifono fitaka avokoa ny niainako nandritra an'izany fotoana nisarahan'ny fontsika izay. Ary tsy hisy lainga intsony izany hatramin'ny andrenesako fa namono tena ianao. Tia anao aho Manda. Izaho no valifatiko farany. Tsy mino anao intsony aho e. Tsy mino anao aho. Jereo ahy e. Manda, Manda jereo ahy a. Dia tadiavo ao anatin'ny masoko izay voalazako teo. Aintso a. Manda, mila anao izay mianaka. Tanteraho amiko ny valifatinao fa efa tanteraka izao ny ahy. Aintso a. Manaiky anao aho raha toa ka izany no valifatinao farany. Hofaranako aminao koa ny ahy satria mba tsapako ihany koa ny fahadisoako. Fiainam-baovao no iainantsika telo mianaka manomboka amin'izao segondra izao. Tia anao koa ary tsy mbola niova tatam-poko ihany koa izany teny izany hatramin'izao. Manda. Natolotry ny ekipan'ny Radio Haja ho anao teo. Valifaty farany. Diam-penin'ny RS Zita. Ireo nanome aina ny tantara. Justin, Tiana, Vonintsoa, Tiana, Narindra, Riri, Justin, ary Herilala. Nandray feo sy nanatontosa, Herilala François Xavier.